fa reny zavatra nataon'ny médiature omaly reny, matetika manko averimberin-dry zareo hoe unilatéral le décision raisina. Ka reny angamba tsy unilatéral re e! Matoa namorona ny antoko mpanao politika rehetra ny omaly. Tao doly présent tao, tsy fantako na tany nareo omaly. Fa betsaka ny antoko politika tao. Tsy fantako, nisy solontena hono tao ny Monima izay nanolotra soso-kevitra. Le trois mouvances nisy solontena ny Arema tao. Ny an'i Zafy moa tsy dia na za koa moa vetivety nandalo fa nareo no tokony nahafantatra an'izay. Tsy fantako na nisy solontena ny tim tao fa ny fiantsoana nataon'ny mediature omaly dia hahafahana mifidy ary fantatrareo fa nakisaka ny datin'ny fifidianana na niaraka nitapahana dia nisan'le projet na code electoral izay naroso naseho an'iregny antoko lafy politika regny. Ka raha ireny no tsy hitan-dry zareo fa hoe demokratika fa faly fotsiny ireo hanome an'le sazy atao ahoana moa fa de raisina le sazy de ho hitantsika eo. De le discipline de le discipline. Ary zay nahatonga ahy niteny teo hoe tsika misy fepetra mifehy antsika misy discipline. Zay manao tsy mety de saziana. Ary ny sazy io ho an'ny tout le monde na za zao mety saziana raha misy tsy mety natao. Fa le la discipline c'est pour tout le monde. Ça fait le c'est force principale na miaramila anie ny discipline. Hozy izy ry zareo tsy za niteny an'izany fa nisy resaka an'izay tany Maputo na tany Addis Abeba izy zany fa hoe ho tonga angamba enina 20 eny ka raha fa tonga izy de entrainement ho anay zay e mba manao entrainement zay exercice io samy mahay mitazona basy anie ary Nous sommes chez nous an! Favorable ho anay anie ny terrain. Manantena aho fa vahoaka malagasy aloha tsy hanao hoe noho ny sadec ery dia sadec miaraka amin'izao dia hiaraka amin'ny fitondrana an'izao dia hiaro an'izay le vahoaka malagasy. Fantako ny toetran'ny malagasy. Patriote ny malagasy. Ary ny malagasy na aiza ho aiza zany na any andafy ara miray mandrakizay ireo fa tsy olona hafa no tonga eto dia hagnorohoro aminay eto zahay tsy magneky an'izany. Salasala aho nanenky. Fantako fa fotoan-tsarotra tokoa ny nanekeko an'io fanendrena ahy io, nefa raha nijery aho fa hoe, aha, zaho atoy eny tsy ho raiky fa misy an'ny rahalahiko maro ireo, misy an'ireo rahalahiko maramila ireo, satria maramila ny tenako, dia nagnenka an-tsitrapo aho hoe, ekeko Monsieur le Président, vonona aho fa ho tanterahako. Misy ny discipline mifehy antsika. Tadidio fa raha nagnenky hitondra an'io fitafiana io nareo dia magnenky koa hizaka ny sazy raha misy ny tsy mety ataonareo. Oka ho hainareo zay fa tsika zao misy discipline mifehy antsika. Io tsisy zanak'i kala hafa io fa mitovy aby tsika iaby. Ary raha mijery ny fijotra ny raharaham-pirenena tsika amin'izao fotoana izao dia maro ny ataoko hoe mokamoka hi menace antsika fa nao sadec izao. Ka ingaho ho avy sadec izao. Avelao hanaovantsika entrainement io ze maty amin'io omena voninahitra avy sadec izao ze maty maty fa tsika miaramila on y va on est là pour protéger cette nation cette terre cette île. Ka reo tsy maintsy ho faty amintsika aty comment reo handeha ka izay sy zay zany gnahy ny teny fangatahako farany oka tsika hiray.